Ankoatra maditidity a. Oa, Lanka. Tiako aloha ty tonga de botabota be. Tsy matevina be ty. Mahavavy iny. Misy annonce lehibe menaka anareo androany koa a. Ity ramose ty a. Salama daholo nareo a, tonga soa amina vidéo vaovao sy concept vaovao anankiray miaraka amin'ity olona tianareo manokana anankiray ty a, dadanay a. Tonga soa, dada. Saotra. Miala tsiny amin'ny fahatarana lehibe dia lehibe a. Mila fantatrareo fa zao efa amin'ny 3 a, donc efa nonanona sy efa irrité kely daholo, fa misy sakafo maromaro no miandry antsika ao ambadika ao. Fantatrao ve moa inona le atao concept androany? Fantapantatro. Hazavaiko anareo a. Concept antsika androany a, otsininy sakafo anaky telo a hipoitra avy eo a. Dia ireo sakafo telo ireo mitovy a, fa samy hafa ny vidiny. Tanjontsika vizantsika mi-classe anazy avy eo, mahafantatra hoe iza ny mora, iza ny antonony ny vidiny a, iza ny lafo indrindra ny vidiny amin'ireo sakafo ireo. Aza. Ok. Mba tsy hisiany mihitsy ny favoritisme na zavatra ohatr'izany a, dia ataontsika tsakijery le izy. Zay ny anton'ireto blindfold reto. Cache-yeux, fitakonana fanakonana. Fanakonana maso. Tsirony ihany no mitondra anazy, fa tsy mitondra anazy aloha zao ny visuel. Ok. Misy ronde anaky dimy a, type na sakafo dimy andalo eo a, misy tianao ny ankabeazany a, satria moa zany ianao no misafidy sasany eo. Dia olona kely po indrindra amin'ny farany a, manasa vilia. Mazava? Dia atombotsika amin'ny ronde voalohany. Araka ny hitanareo a, tsy mahita izay. Ny classé au hasard le izy. Toerana fantako hoe de base hoe tsara le izy fa tsy natao hoe au hasard be koa nefa sady nanontany anareo tany ihany ny fandehany. Atombotsika, dada, aiza ny atomboka? Ampovoany sa amin'ny sisiny any aminao sa aty aminahy? Tsy fantatro fa aiza moa ny alalako. Ty zao misy ray ty fa tsy haiko na ino Aiza ianao tena zany? hitany. Aiza ianao zany? Taminao zany andramantsika voalohany. Ao. Ty andraiko. Alefa e. Ah. Dia andramo. Dia andramako ty. Ratsy. Misy tongolo kely reko a, fa misy hena koa. Ny ahy nefa tiako le misy tongolo a. Dia ataoko aiza ty? Averina eo amin'ny vilia. Sady teneno ny eritreritrao. Tsy dia be hena aloha le izy. Fa misy menaka kely koa. Fa tsy ratsy. Ampovoany indray zany. Ampovoany ato zany. Andramako a. Ao ary. Karepoka be. Fa tsy dia misy n'inon'inona ao anatiny. C'est très pocaty. Je sens pas du tout de goût de viande. Tsy hitako hoe inona. Oa. Lanka. Tiako aloha ty tonga dia botabota be. Tonga dia afaka milaza. Lanka sambosa. Efa fantatro koa ny anahy. Tsara be ty. Aloha tonga dia efa lazainy amizay. Ah. Amiko aloha le moins cher ty. Ty. Raha ny tokony ho izy. Nefa le izy jerenao a, misy hena le izy. Ino fa tsy. Nefa tsy re mihitsy ny tsiro le hena parce que mendimendy loatra le hena. Un peu dommage. Le moyen cher Ty. Et le plus cher. Tokony ho ty nefa tsy fantatra moa. Tsy fantatra. Haiko hoe taiza io. Marina ve? Pour vous avez un point chacun. Le moins cher, c'est à 600 ariary et ary à droite, ary amin'ny Ty. Ty ve 600 ariary? Waouh! Chacun. De ty? Leader, c'est 800. Tena mendimendy loatra, tsy haiko izay nahazo ny leader tamin'ity a. Et Tena. le plus cher, c'est 1400. Un peu d'épices. Waouh! Du coup zay. Dia afaka hohanina. Afaka hohanina daholo ty ny tena tianay, mazava ho azy. Tsika sinao nieritreritra hoe ty ny moins cher. Tsy ampoizina koa fiainana satria misy annonce lehibe menaka anareo androany koa a. De ty ramose ty a, nanokatra pejy. Mitehiroka tanànako. Ao amin'ny Facebook ao efa io izy io a. Ty izy ty ampisehoko anareo a. Paf paf paf. De nandresanao ao. Mirotsaka ho ben'ny tanàna eto Ateroka. Zay fotsiny. Inona ny antony maninona anao miditra amin'ny resaka politika zany? Politika zany zavatra hita ohatran'ny hoe fahitan'ny olona ratsy zany eto Antananarivo, eto Madagasikara. Sarotra ho an'ny olona zany ohatran'ny hoe mahita olona dia hoe miditra politika hono izy, dia inona nefa ny antony manosika anao zany a hiditra amin'izay zavatra izay? Ho ahy manokana aloha, ny politika moa zany avy amin'ny teny grika hoe polis, zany hoe fitantanana tanàna zany. Tsy zavatra ratsy ilay izy a. Ny antsy ve zany ratsy ve zany? Nefa ny antsy zany afaka ampiasaina andidiana hena, ny antsy koa afaka ampiasaina hamonoana olona. Dia ohatrohatr'izay zany ny politika. Ny antony mahatonga mirotsaka ho ben'ny tanàna na Antehiroka dia izao, fantatry ny vady aman-janako izany fa mimenomenona foana Foana, foana, foana. rehefa mandeha tomobile, rehefa mandeha eny an-dalana, mahita ny loto, mahita ny gaboraraka, mahita ny zavatra rehetra. Nisy niteny tamiko hoe ny fimenomenonanao anie tsy mampiova n'inon'inona e. Dia tena nahatonga saina ahy ilay izy hoe tena marina izany. Dia izay no mahatonga anah hoe maninona moa raha mandray andraikitra, maninona raha mitondra ny traikefako, mitondra ny fahaiza-manao, mitondra ny. Ny hetahetako zany any anaty hoe mba hitondra fanatsarana, mba hamaha olana eto amin'ny tanàna nateroko. Fantatro fa zavatra sarotra ilay izy ary tao-trano tsy efan'ny irery. Izay ny antony mampatonga anah hoe hirotsaka ben'ny tanàna eto Ateroka, Ateroka rahateo izay tanindrazako, zanak'Ateroka hiringiriny, avy eo Ambodro Anteroka ny dadabeako izany, bebeako avy eto Antanetibe Ateroka. Izany hoe vao maika tena mamporisika anah hoe hirotsaka ben'ny tanàna. Eto Anteroka koa nivelona nanangana orinasa Exode Tour efa 30 taona latsaka kely izao. Raha hanao politika ihany aho dia tena hoe politika fampandrosoana ny tanànako izany. Zavatra naoriko teto Anteroka mbola ho avelako ho an'ny taranako soa izany. Koa za zany raha hifidy anao, za moa zany efa za moa hifidy anao, dia inona ny numéro anao anaty lisi-pifidianana sy inona ny anaran'ny antokonao? Ny laharana aloha laharana fahavalo, za tsy manana antoko politika fa indépendant, fa ny anaran'ny lisitra misy ahy zany dia hoe Mba ho tanàna mahatamana. Mba ho tanàna mahatamana, numéro 8, mponina Antehiroka rehetra rehetra. Dia raha tsy mponina Antehiroka nareo dia afaka resahanareo koa izay olona fantatrareo mipetraka aty. Monsieur iza moa? Herijaona. Zay, raha mbola tsy mahafantatra nareo Herijaona ny anaran'ny ity dadanay ity. Dia le pejy Antehiroka. Tanànako. Aleo alefa le sakafo e. Dia anaovana indray ity. Sady mangatsiaka ny sakafo, sady noana. Bande de kiss. Ty, ty a, ty a. Pas mal. Tsy fantatro, je connais pas. Tsy fihina ty. Enfin, pas très sec non plus, mais ça va, ça va. Tena be. Guiche. Oh, dia misy morceau anana tonga. Dia merina mihinana ty. Et t'as le goût de l'œuf, genre tu sens bien l'œuf, et la pâte elle est un peu croustillante. Oh, il y a un petit arôme de baie rose un peu. Tsara aloha le tena. Ça, ah. Ty le fihinako ty. Misy tsiro atody koa ty resaka. Fa tsy mahare lardon mihitsy anakay a. Na jambon. Nefa fiche Lorraine ty a. Fiche Lorraine ty, on est d'accord? Fihinako ty. Tsisy lardon. Inona fa fantatra io. Azo aloha fa misalasala. Bon, Fantatra io. Teo ay. Qui est le plus cher? 1, 2, 3. Raha ny tokony ho izy tokony ho ty. Ty. Iza no moyen cher? Ato. Moyen cher ato. Ah, ato moyen cher. Là j'ai rien senti. To moyen Fa ty cher. ve quiche Lorraine? Eh ve? Mahatonga an'ilay izy fotsiny resaka hoe eo amin'ilay tsirony fa possible amiko izao hoe mety ty ara mora ty tsara ty. Tsy mora. Du coup, tu fais 3 points. J'ai 3 points. Il est en turn moyen, 7000 ariary. Mahavariana. Fiche volaille. Amin'ny simple délice. Simple délice garni aloha. C'est garni. Le voany gourmet, 16 500 ariary. Là. Ah, C'est pas donné mais genre ça c'est loin. Dia ireny mora indrindra, 3908 heures. Ianao ve tamin'ity na le jambon? Kely Moi j'ai kely. rien senti à Kely l'intérieur de kely. ce truc alors que ça, waouh. Ah, ihany kokoa. Pour le prix, oui, c'est normal. Par rapport amin'ity an, hitako hoe tena lafo be ihany koa tena izany. Fantatro hoe izay mahavoany hoe le misy partie kely fotsiny le jambon. Trois pizza. Izy moa zany efa nangatsiaka donc eny e, ka efa nangatsiaka izy teo dia nafanaina. Tena manify be mihitsy ny pizza. Manify. C'est lourd. Manaraka. Azo aloha vetivety. Za mbola commande. Manify e, les sauces tomates, il y a pas grand chose. Sauce tomate. Hafa be ny pizza. Zany mba misy Sauce misy zavatra aloha zany. Ah, tonga dia matsiro. Ah, tsy manify loatra. Tsy mafy manify loatra. Misy fromage, misy tomate. Matevitevina ny misy sisy matevina be ty. Raha manify kely ty. Mahavariana. Manify kely nefa ry amin'ny sisiny ireo zany mafy be zany. Tsy nety taminy le nangatsiaka. Ah, izy tsy tena hoe mangatsiaka be. Ka chauffé-ny io. Eny Fa hoa. tsy nety taminy le réchauffé-ny. Fa hitako ty. Fa fantatro hoe tsara. Zany ve. Normalement. Tonga dia efa fantatry ny ahy. Fa izy ni-chauffe-na dia lasa tsy mety. Fantatry ny ahy ho ahy. Ity round ity a, mitovy ny prix an'le anankiroa. Le lafo indrindra zany no tadiavina. Izay le lafo indrindra. Atao ampovoany ah, za zany ny hevitro. Ato la fantako hoe ato ny lafo indrindra fa tsy Atao tato ny tiako ampovoany, indrindra atao tamin'ity. ampovoany ny lafo indrindra. Satria ny tsara Moi, indrindra je amiko. connais, mais je connais. Satria Fa le tsara indrindra ampovoany amiko. tsara indrindra teo, oui, c'est Amiko. vrai. Fa ato hoe fantatro hoe ato. Dia ary amin'ny sisiny ary ny manaraka. Dia le fa aty amin'ity. Ato ny mora indrindra ho anahy. Et j'aurais dit tato ampovoany tato avy eo ny moyen. Oay. Tsy hoe nahazo ny point anankiray amin'ny lafo indrindra. Le sisiny indrindra le lafo. Tena lafo indrindra. Mais en fait, il a refroidi. C'est le premier truc qu'on a acheté dès ce matin en vrai. Tsy mitovy amin'ny tsirony ohatra izy efa avy vidiana. C'est pas représentatif du vrai goût. On a fait les cheta, 35 000 ariary. Aéro Pizza, 19 000 ariary. Leader price. 19 000 ariary. Reto sy reto kosa aloha a, tena misy différence be mihitsy a. Nefa mitovy ny vidiny presque. Fa ty a kelikely. Fa ny tsirony ty kosa aloha a, resy lavitra be mihitsy izy. Fa ty aloha raha ny bikany sy ny paoziny. Tsara io normalement a, fa tsy mety aminy mihitsy le hohanina mangatsiaka. Aéro Pizza, satria ny sauce tomate ny tsara. Ça Tsara va. ho azy ny anazy. Tototra pizza tao inona tao le pizza reto. Vary sy laoka base-na akoho. Iza no nandrina voalohany? Tsy maninona afaka za. Aiza izany? Tena manahirana ihany za amin'ny sakafo maizina takony zany a. Tsy ampy saosy. Tsara, ho anahy aloha tsy hitako izay olana. Fa malemy le Saosy inona moa no tsy voatery hisy saosy zany? Saosisy. Tiako aloha le Tsara tena. le hena. Saosy zany manimba ny tsirony zany. Zany hoe vao tsy manimba ny tsirony zany. Faharoa indray zao. Ohatran'ny hoe akoho gasy zany le faharoa tao. Tsy dia mifanalavitra. Fa ty misy accompagnement. Tsy haiko hoe inona. Fa tsy haiko hoe inona le izy. Fa le teo no itiavako an'le teo misy ohatran'ny arôme kely. Ty ve saosy petit pois? Petit Fa angaha le akoho no andramana fa tsisy an'izany petit pois zany e? Nene, ka nisy petit pois le iziko. Za tsy nahita an'izany. Tsy fantatro hoe inona. Misy tsirona zavatra hafa. Fa le ela malemy be mihitsy le sarosarotra ty. Bon, le izy aloha tsisy de tena hoe misongadina be, tsy hoe ratsy. Tsara le izy amin'ny ankapobeny a. Fa fanontaniana mipetraka fotsiny hoe le tsirona zavatra hafa ve midika hoe lafo kokoa sa mora kokoa? De toute façon mifanakaiky ny tsirony. Mifanakaikikaiky daholo ny tsirony. Ny vidiny tsy haiko. Moins cher e. Angamba le voanjobory tato amin'ny sisiny tato. Ny ahy aloha za hiteny hoe moins cher ny anahy le ampovoany. Le ampovoany moins cher. Le farany no fahitako azy. Dia iza moyen cher? Le tary amin'ny sisiny indrindra tary. Dia ndao hoe le ao ampovoany zany no mety hoe lafo indrindra. Miaraka amin'ny sisiny ato. Fa tsy io n'a rapporté aucun point. Dada le anankiroa. Le voalohany a, le aty amin'ny sisiny indrindra. Pistolet an'ny loko sa 8000 ariary. Ah, ty no tiako indrindra en vrai. Voany a, akoho gasy. Tany aho teneniko hoe akoho gasy ty, tiako hoe akoho gasy. 28 000 ariary! Oui. Hitanao fa mitombina ena. Taiza? Akoho. Tam-tam. Sisiny indrindra ary a, Super U. Akoho sauce. 12 000 ariary. Tsisy voanjobory fa io? Misy tsirona voanjobory a. Ty no tena tiako, donc c'est pour ça que j'ai mis genre mon préf en plus cher en vrai a. Fa tsisy tena hoe miavaka be a. Itsy pistolet izy io? Looks. Ary le izy a. Tsy tsirona poivre ve? Le sauce ny tato no tsy haiko. Tena angamba milay a. Io asiana accompagnement vao mainka milay. Fa tsy nasiany accompagnement izy to. Mais c'est trop cher. Ah, c'est trop cher. Fa matetika ny sakafo gasy ary zareo a, tsy any amin'le lafo no tena tsara. Any amin'ny looks. Là, c'est la petite surprise. Ny sauce ity zany no tsara. Dia malemy be mihitsy ny akohony. Super io kosa aloha azo efina raha ny vidiny. Dia firifiry zao ny score? Mbola te 5 contre 6. 6 points zany izy zao. Fa mahavariana no natsara an'ity a. Milay be a. Pour le prix Ah, hein. milay be io a. Hohaniko amin'ny tsaramaso io. Lasa adala mihitsy ny Tena olona avy any pour le misy prix, avaratra tena nahita pour le an'io. prix. Avy any Sabotsy Namehana. 5 points de 6 points non. Tout peut encore se jouer sur le dernier round. Raha ny tena tsara zany zao raha amiko a, looks dia ny sauce ity. Satria le sauce mantsy ilaina ihany. Sauce zany manimba ny tsirony. Sauce zany manimba ny tsirony. Na ao amin'ny score koa raha ny misy henakisoa sy ravitoto pour 3500 ariary. Ça va ty. Ty aho no lazaiko fa lafo indrindra toko. Zao farany. Tarte au citron. Ao, afaka hohanina? Ah, milay be le biscuit. Ah. Le côté citronné tsy ampy kely. Un peu sucré. Oh. Amin'ny misotro rano kely a. Ary ty zany hafa indray ty. Je reconnais déjà. Oh, non oui. Fantatro ty na n'iza n'iza. Le biscuit, il est trop trop bon. Il est beurré. Misy tsirona citron tsara, misy genre les petits acidulés genre. Tsy mitovy. Comme j'aime bien. Un peu sucré aussi, mais quand même très bon. Texture sama. Ka maditidity be le teo. Maditidity mihitsy ohatran'ny itiavako azy. Ty zany koa ohatran'ny maditidity a. Sao dia le iray zany tsy ampy dity. Tena be le citron. Tena be dia be le citron ty. Tena mahery be aza. Mais j'aime bien aussi. Le voalohany tsara koa fa tsy ampy le goût-na citron. Tena be citron loatra. Le mora indrindra aloha ngamba. Mety ty. Grave, juste au goût, hein. Ty. 1, 2, 3, juste au goût. Za miteny hoe ty mora satria le goût an'le citron tsy de Ty reny, ty tsy de mora mivoaka nefa sao. ty no tiako. Raha izaho. Mety ty ampovoany ty moyen cher. Ty moins cher. Dia ty citronné be ty no lafo indrindra. Ah merde, attends, j'oublie que j'essaie de gagner là. Ah, ovaiko nena. Ty nena mora indrindra. Misy. Ty à droite ty nena no moyen cher, hein. Ty ampovoany ty no lafo indrindra. Amiko ty mora indrindra, ty no lafo indrindra. Ah, ty no lafo indrindra. Dia avy eo ty. Na zany aza zany ary zareo mifanakaikikaiky ihany. Reto sy reto. Le patiny zao tena samy tsara be daholo. Ty sy ty mitovy ny patiny. Ty hafa ny patiny. Ty an classique, ty ngamba Leader Price. Ka raha zao kosa ve ny haben'ity tsy ty no lafo indrindra? Io samy nahazo un point avy fa ty indrindra tary amin'ny dada tary moins cher. Fa to moins cher? Ka zany io an lazaiko e. Marina ihany kay ny teneniko le ty. 3500 ariary. 3500 ariary an tao amin'iny bondrona io dada. Le mitotobato eo. Ny malaza irankiray iny. Fa aveko fa Leader Price ty. Dia eo ampovoany an 16 500 ariary gourmet le plus cher. Le que j'aime le Hitako hoe plus. fa zany reny taty ny an plus cher ko. Any amin'ny sisiny amin'ny tsirairay Leader Price an 8000 ariary. Tato? Dia mahavariana. Raha rapport qualité prix zany tena ato. Globalement an, tsy voatery hoe ny lafo no tsara. Indrindra. Indrindra. Ary amin'ny vidiny atonony an, ary mety hoe mora aza, tena manana zavatra tsara. Tery vitana namala. Tsy hamonoana vatotra akoho. Ary ho ahy manokana, zava-dehibe ny sobriété. Ity zany tokony hoe tena raha tsy hoe occasion exceptionnelle vao tokony mividy an'ity raha izaho. Dia ity aloha ilay lazaiko hoe tena Impressionnant. Vidiny zany an, marina fa kelikely izy fa tena misaotra an'izay namorona an'ity mba ahafahan'ny Malagasy mihinana zavatra tsara. Miandry mihaino ny score zay tompoko, firy firy ny score? 2, 6, 1, 8. Iza nandresy? Dada. Qui? Manazava question. Firy ny aniko teo? 8. Numéro 8 ah, amin'ny fifidianana ben'ny tanàna Teroka. Herijaona. Aza adino, Mba ho ah. tanàna mahatamana. Vita ho azy ny placement. Ary engane farany, satria valo zay no mifaninana, engane araka lazain'ny soratra masina, ny farany lasa voalohany. Tapitra. Misaotra anareo nanaraka. Teneno raha mbola tianareo hamerenana an'ity format ity indray an, sy le sakafo ampidirina ao anatiny an. Veloma! Eh, veloma. Ah, eh, azafady. Mandra-pihaona e.